Eo amin'ny tontolo ara-pinoana kosa no amaranantsika ny vaovao. Manana ny anjara toerany lehibe amin'ny fitoriana ny filazantsara moa ny Hira Fiderana. Tamin'ity androany ity ary dia nandray indrindra ny tarika Louange Vivante, izay tarika avy any ivelany ny FGKM Amparobe famonjena. Dia ho arahantsika ny akony izay. Mandalo eto Madagasikara amin'izao fotoana izao i Sylvain Frémont sy Père Nicolas avy amin'ny tarika Louange Vivante, tarika manana maizy azy eo amin'ny fiangaliana ny kadokira evanjelika. Io atoandro io ary dia tao amin'ny FGKM Amparobe famonjena izy roalahy no nanome fampiofanana mikasika ny Hira Fiderana sy fitoriana ny tenin'Andriamanitra. Nosafidiana tokoa ity fiangonana ity noho ny fiaramiasa teo amin'ny rotonta izay efa niatomboka tamin'ny volana aprily lasa teo. Emmanuel Zélie, izay iray amin'ny groupe Louange Vivante, no nandalo teto an-tanindrazana tamin'ny volana avril 2020 teo, niaraka tamin'ny Courte sy Lise Boulman. Tamin'ry zareo tonga nitondra ny fiofanana momba ny fitantanam-bola araka an'Andriamanitra na ny Power of Money teto Madagasikara nandritry ny herinandro. Dia taorianan'izay Emmanuel nanararoatra nanao famelabelarana teto amin'ny FGKM Amparobe momba ny fiderana. Dia nisy etaeta ny mpanatrika tamin'izany hoe mila mandalina kokoa ny momba n'izany fanatonana an'Andriamanitra sy ny fiderana an'Andriamanitra izay. Dia izay no nahatonga an'izao fiarahana izao, satria efa fantatra hoe ho an'ny La Réunion zany ty groupe de Louange Vivante sy Sylvain Frémont amin'izao volana novembre izao, dia ny vilikely naketo Madagasikara ry zareo. Lazy Sylvain Frémont sy Père Nicolas nandritra fotoana fa nanaitra azy ireo tokoa ny fahavitrihan'ny Malagasy eo amin'ny sehatry ny Hira Evanjelika. Ny tarika Louange Vivante izay ankalaza ny faharoa amby roapolo taona nisiny dia efa nampiofana ihany koa ho any Reja Rasolondrehibe izay tsoviana marotsony eo amin'nyity sehatra ity. Hifarina rahapitso kosa ty fampiofanana Hira Fiderana etsy amin'ny FGKM Amparobe famonjena ity. Mbola maneho fisaorana sy fankasitrahana anao indray ny tenako amin'izao alina izao tompokolahy tompokovavy nanaraka ny vaovao hatry amin'ny farany ny vaovao ny tapitra hatreo nitoy ny fandaratsika koa eto amin'ny fitilavitry MaTV dia mitohy hatrany. Mirary alina finaritra ary ho antsika tsirairay avy miaraka amin'ny fitilavitry MaTV. Mandra-piona tompoko.